Faradoboka bac roapolo sy roa arivo miaraka amin'ny cours CPE, travaille avec des sujets type polycopier, mise au point de toutes les matières. Rentrée mercredi 23 septembre au 3 octobre 2020, bac A, CD et les troisième vagues est le 5 octobre au 17 octobre 2020. Inscription à l'enceinte de l'EPP Fiu à la Rébus Plaque Barday en Boumandam. Et Fazolena Yankuni convocation amni BEPC au amni EPP Fiu. Ramila Fanazavana Fanapu, Antuni 032 46 673 27 034 à 31 992 12 034 à 46 160 46. Mettez votre confiance dans notre expérience. Cours CPE, Manulta Noni Vauvau. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareil informatique. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Alarobia faina amin'ny 10 septambra roapolo sy roa arivo manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra tompoky lahy sy tompoky vavy eto am-panarahana ny fampahalalam-baovao ny radio telenakay eto am-panomboana dia ialana tsiny noho ny fanomanana izay hitantsika teo iny ny zava-nisy teny amin'ny fokontany tsara mandroso ambany avy hatrany no anomboantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity ny maraimbe tokony tamin'ny roa ora teo natratra mpangalatra iray ny mpiandry ao anatin'izany fokontany tsara mandroso ambany izany teo ampanaovana ny asa ratriny ity tovolahy ity no voasambotra ary naterina avy hatrany eo anivon'ny mpitandro filaminana eto amintsika hoarantsika ny fanampanzavana tateriny Judith Rakotovao. Tovolahy iray no voasambotry ny andro masom-pokon'olona nangalatra sy namaky trano teto amin'ny vakiparitra fahaefatra tsara mandroso ambany androany alarobia 20 septambra tamin'ny 2 ora maraina. Teo ampitsikilovana ny varavarana ompitsoana no voasambotry izy raha ny fanazavana nanatry maso. Telo lahy izy ireo no nanatanteraka ny asa ratsy saingy tafandositra ny sasany. Tsy nisy kara-panondro tamin'ilay tovolahy ary raha ny fanazavany dia efa indroany sazy izy no ny asa fangalarana ihany. Tokony tamin'ny misasakalina zany reto bandy reto telo izy ireo tary amin'ny sisiny reo amin'ny sisiny ary reo famitazatazana na eto zay miandro eto isakalina reo zany fa isakalina tamin'ny herinandro reo fa nisy elemandreo dodomanay fokon'olona teto nitondra sabatra reto amin'izany fotoana misy raiky amindreo 5 lahy moa tamin'izany tondra moara zay eto dia tapa-kevitra zay hipody amby foana amin'ny herinandro manaraka tety tamin'androany zay ny amby zay rehefa niandro teo rehefa tary tamin'ny sasakalina dia nandrasanay foana tonga tamin'ny roa
ireo mijaikojaiko boaka ary amin'ny sisiny avy amin'ny couloir ary ireo avec sakodo le namany dia le araiky mitondra vy lavalava ohatran'izany zay dia le araiky mitondra sabatra dia mbola misy an'le moara koa amin'le araiky le mitondra saky foana dia ty le banky ty zay rehefa nandodo an'le anankiroa izy tafisaraka tamin'le namany dia izy moa zany tratranay teto izy io tratranay io isan'andro zany rehefa mpamaky tranonay eto foana isan'andro fa maro tranonay jiaby eto zany fa vakivaky ndraiky isan-kalina fa mandeha amam-bolana zany reo mamaky tranonay eto foana dia nandroany reo todinay raiky andreo io fa reo mbola maromaro namandreo fa zay ndraiky mbola miamby andreo raha ohatra zany trano eto manodidina amin'ny secteur 4 eto mety efa 7 isan-jaton'ny tranon'olo eto fa nidiran'ireo mpangalatra reo foana fa vaky foana fa olo jiaby zany samy mikamofla anaty tranony tsisy miamby dia izay vatandelama zany matsary marary tafian'olo amin'ny tanàna miaraka amin'ny sabatra reo ndraiky moarandreo zay miamby izy todinay Fahita lavitra écran plat sy finday no tena alain'ireo mpangalatra eto amin'ny fokontany Tsaramadroso ambany ary efa maro ireo lasibatra. Misy prêtre kombakomba amin'ireo mpangalatra ny mponina eto raha ny fanazavana trano. Isorana aloha zany ireo vahoaka ny Andriamasom-Pokon'olona izay natratra ny zalam-panao ratsy fa eto ny tenako zany dia mampitandrina satria misy vaovao mahakasika ny hoe misy miampian-trano ireo jola ireo efa tamin'ny herinandro lasa efa araka amin'ny falazavany teo avec moara zareo meso lavabe dia eto ny tenako dia mampitandrina ho avy zany zahay hidina any anao recensement anao fanadiadiana tsara ka raha ohatra ka misy tsy maro pototra ao dia miala tsiny miala fondro ny tenako fa tsy maintsy hoentina any amin'ny mpitandro filaminana na ampiakarina manam-pahefana mahefa ny raharaha dia misaotra n'izy ireo Andriamasom-Pokon'olona na ireo vahoaka ato amin'ny vakiparitra fahefatra ny tenako amin'izao fiarah-miasa amin'izao fiarah-mentana amin'ny tanora ato amin'ny vakiparitra fahefatra dia makasitraka tompo. Efa matetika mahatratra mpangalatra toy izao ny fokon'olona eto amin'ny fokontany Tsaramadroso ambany noho ny fiembenana sy ny fanaraha-maso ataon'izy ireo. Mbola voarara koa ny fivezivezena amin'ny alina manomboka amin'ny 1:20 ka hatramin'ny 4 maraina noho ny amiana ara-pahasalamana ady amin'ny tsimbokaretina coronavirus. Natolotra tamin'ireo mpitandro filaminana avy amin'ny polisy pirenena ity tovolahy tratra nangalatra ity. Nisehoana hain-trano ny tao amin'ny fokontany Tsararano omaly raha ny hita ravana avokoa ny entana tao anatin'ity tokantrano ity taorian'ny famaizana rehetra efa nisy ny fifanampian'ny fokon'olona teny an-toerana tamin'ny famonoana ny afo nefa tsy nahavitra ny entana izany asa izany. Horantsika ny fanampanjavana mbola iarana amin'ny Judith Rakotovahoatrany. Trano miefitra 3 lehibe no Maikila Frehitra niaraka tamin'ny entana tao anatiny ny tolakandro ny talata 12 septambra 2024 teto amin'ny vakiparitra fahaenina fokontany Tsararano ambony na antsoina hoe quartier douane. Lamban-koditra sisa no teny amin'ilay ramatoa-tompo-trano sy ireo zafiny. Tsy tao an-trano izy ireo tamin'ny fotoana nisehoan'ny afo tokony tamin'ny 3 ora tolakandro teo. Mpifanolo-bodirindrina no nahitany setroka ka niantso fokon'olona namono izany raha ny fanazavana. Tamin'ny folo zany zahay nandeha niasa tamin'ny efitra sasany zay omby teto haraka ny fitantaran'jareo azy tamin'ny 3 zany moto ny resitra kere gaga zany zahafy tany kere mangataka fagnampiagna amin'ny malalatagna tegna finjenareo na hanigny hoanigny na lamba tafiagna tegna sahiragna zahay mangatabonjy amin'ny fanjakagna zay olo malalatagna. Tamin'ny folo zahay nandeha niasa voanjo zahay 3 miafy tamin'ny efitra sasany zany zahay omby teto tamin'ny 3 na 5 zany tantaran'ologno ny zany le ny sian'le hafite tsisy moto tena na ory zafika re zany tsary mihinagna anatsagna satria tamin'ny folo amin'ny 1 zany tokony mihinagna malatsindriky nihinagna zany zahay zany efa nandehady tegna magnatabony zany na lamba tafiany na dia lamba tafiagna tsisy afa olo magnodidigny zany na mia lamba zahay zeto to na hanigny hoanigny na raha milomantegna tegna sahiragna
tegna nahatonga môtro ma tegna tsy haiko ma satria zaha tsary nahinedy tamin'olo ary tsary nahiny famatra tamin'olo nandritra nipitrahana teto fa afa 5 taogno. Ny manodidina no niara-ny salana mony ny afo tonga teto ihany ny mpamonjy vona saingy efa maty avokoa ny afo tamin'izany fotoana izany ho iatrany ny fanazavana. Mbola vaovao mahakasika an'izay hain-trano izay hain-trano hain-trano roa samihafa no niseho tao amin'ny commune ambanivohitra Belbaka omaly tolakandro. Ny iray teo amin'ny fokontany Marovato, ny iray kosa tany amin'ny fokontany Amparimahitsy izay nahazo ny fasana teo amin'ny croisement Boanamariny. Raha ny hita teny an-toerana velaran-tany midadasika no ravan'ity afo ity. Teny an-toerana ny mpamonjy voina avy anivon'ny gouvernorat ny faritry Boeny, nanampy azy ireo ny mpamonjy voina avy anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga tamin'ny famononan'ny afo. Arantsika ny fanampanzavana iarana amin'ny sitraka Raronjatova. Tokantrano miisa 4 no maikilan'ny afo tsy nisy ny azondrasina intsony teny amin'ny faritry Amparimahitsy iny. Anfo tsy fatam-piaviana no nahatonga izao famaizana izao raha nambaran'ireo fokon'olona. Ny hitatra hatrany amin'ny tranon'izy ireo may tsy nisy azo niraisina intsony ny entana na iray monja ary araka nambarany ireto fokon'olona ireto. Zay zany namonjy afo tany ambony tany dia hoe tsy avitra intsony ity fa andao hiverina dia amoaka entana fa efa atomotra le afo dia efa tsy zay tafavoaka kely sisa no tafavoaka fa may tao daholo zany ny zavatra rehetra samy karapanondro sy ny be da be. Inona zany nahatonga le afo raha fieritreretanareo anazy? Mety olona tsy hay na hoe olona manadio karirana ohatr'izany fa dia afo be zany ny avy any ambony tany ny lelalela. Sahala amin'izay. Trano firy zao no may? Firy moro miala izy teo? Efatra. Niezaka ny farimbona namony ny afo ireo mpamonjy vona avy ao amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga sy ny avy ao amin'ny faritra mitondra fanazavana ihany koa ny avy ao anivony ireto mpamonjy vona ireto. Teo amin'ny faritra ny Marovato miala amin'ny barazan'ny polisy zany dia nisy afo karazana hoe afo tsigara zao na sokajitsika hoe feu de brousse zany. Dia io afo nefa tsy voafehin'ny fokon'olona fa nihitatra ka nahazo velarana be dia be mihitsy ka namaizana tranona tangohy le mpanao vato reny anankiroa. Ka marina zany fa tena nanao voyage ny 4 nipody taty amin'ny ville zay vao na voafehiny afo dikany zany fehiny dia nivelatra be zany le famaizana tamin'ny toerana io. Dia tokony tamin'ny telo ihany koa dia nisantso ihany koa voarene tamin'ny andriamatoa préfet fa misy afo koa tany amin'ny Butco any amin'ny akaikin'ny fasana croisement Bonamary. Io koa dia mitovy amin'ny tsy valaka tamin'izay fa dia feu de brousse ihany koa lazana azy fa saingy voafehy dia tsy nahazo an'io société io le afo. Taorina kely ihany koa dia nisy koa mantso azonay tany Atsarano ambony amin'ny douane koa fa le tany indray feu de maison zany na famaizana trano. Ka io dia avy amin'ny alalan'ny afo charbon zany hoe misy olona mahandro dia hidina ao anaty trano ny fatana misy an'le afo miaraka amin'ny vilany andrahoana. Ka rehefa sofina rivotra zany zay pitipitika le vainafo dia zay nahatonga ny famaizana. Dia trano anankiray zany may tany Atsarano ambony. Mariko etoana nefa atsika zao dia anatin'ny vaninandro na vanim-potoana tena mitsoka mihitsy ny rivotra amin'izao fotoana zao. Ho an'ny feu de brousse aloha dia manentana ary miteny an'le olona zay zatra manao an'izay fomba zay mifoka sigara izy dia atsikina amin'le toerana zay tsy tokony hanimpihaza anazy. Tsarovy anefa fa ireny zavatra ireny dia mitera-doza ho an'ny mponina no ho an'ny namanao. Ka ao atsika raha manary mitay tsigara dia mba vonina tanteraka zay vao azonao antoka fa hoe tsy mihitatra zay afo tsigara zay. Saika tsy voafeny afo noho izy nihitatra be loatra manao antsoava amin'ny tompona andraikitra araka izany ireo mponina manodidina ny Amparimahitsy iny amin'izao afo tsy fantam-piaviana izao ka manimba ny fiarian'izy ireo.
mialohany anoizatsika ny fampahalalam-baovao misy ny filazana izay voaray teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny radio telenakay. Efa nanangana ny tompo velona Andriamanitra ary isika koa dia atsangano velona araka ny heriny. Koritianina voalohany toko fahenina. Izahay fianakaviana dia maneho fisaorana ho anareo havana sy namana ary ny tapaka rehetra izay tonga nankahery sy nampionana anay tamin'ny nandaozany dada malalanay dia Topo Klara Jaonarivo Nicolas na papany Nicole na koa dada Nicolas niasa tao amin'ny PGM, niandraikitra tao amin'ny finition, niasa tao amin'ny savony vao, machiniste tao koa izy. Mbola ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondranomaso be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadina velany Rasoa Nantenaina Virginie, ny zanany sy ny zafikeliny ary ny fianakaviana manontolo. Saotra indrindra tompo. École privée Lidangaya, Tsaralaza Tsaramandroso. Inscription ouverte pour la rentrée scolaire 2020-2021. Classe maternelle au CM2, enseignement français, anglais, arabe, cantine scolaire. Rentrée des élèves 12 octobre 2020. Contact 032 73 754 51 034 07 969 48. Une société recrute un ou une assistante comptable et gestionnaire de stock. Profil exigé, homme ou femme âgé de moins de 30 ans, 2 ans d'expérience requise minimum, maîtrise des outils informatiques et bureautiques, parlant couramment le français et l'anglais, dynamique, capable de travailler en équipe. Mission assistant comptable, collecte toutes les pièces comptables, déclaration fiscale, enregistrement de la caisse, traitement de certaines tâches administratives. Mission gestionnaire de stock, gestion des entrées et sorties des matériels et leur stock, planification et suivi des commandes au site, inventaire hebdomadaire, rapport journalier des travaux effectués. Veuillez déposer votre candidature au plus tard le 21 septembre 2020 auprès de la station radio Télénakay ou à la société Mada Consult Antan Massad. Merci. Betsaka ny loko vokany eto Madagasikara fa ny peinture marque Safira sady gamme no tsara. Ao amin'ny kenkeliso dia ahitanao peinture à l'huile, misy natao hoe prime huile. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Misy ihany koa ny first wheel. Misy loko maro isafidiananao. Zay ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Tsy adinontsika ny anti-rouille marque Safira. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Ireo dia loko vokarin'ny Kenkeliso ho antsika sady marque Safira. Mazotoa mividy sy mampiasa ary io. Kenkeliso, le plaisir de construire. Fa nisy ny famohan'ireo mpianatra izay navita fiofanana ho mpampianatra teo anivon'ny Didek teto Mahajanga ary efa ao anatin'ny fandaram-potoana avy hatrany ny fanaovan'izy ireo ny fampiarana izany fianarana nataon'izany. Hoarantsika ny fanampanjavana mahakasika an'izay irana amin'ny Crépin Randrianjafy. Mpianatra ho mpampianatra miisa 270 mianadahy no nivoaka ary nahazo mari-pahaizana manokana DTS eto amin'ny sekoly fanofana no mpampianatra eto amin'ny Didek sampana manokana ho an'ny fiangonana katolika ato amin'ny diocèse ny Mahajanga. Izy ireo izay nitondra ny anarana fitiavana. Ankoatra azy ireo dia navoaka teto ihany koa ireo andiany faharoa ambin'ny folo izay andeha hiatrika fiofanana na ny stage any amin'ireo sekoly maro ato anatin'ny diocèse ny Mahajanga. Ny ato amin'ny institut aloha dia tena mahafapo satria anao andeha hampianatra tsy maintsy mba mila bagage mba mahafantatra ny psychologie ny ankizy hoe ahoana ny atao rehefa mpianatra ny tarandy ohatran'izao. Dia ny ato amin'ny institut mampianatra an'izay zavatra izay ary mahafapo ka rehefa tody difficulté anao na olana any ampianarana dia tsy dia sarotra aminao ny mamaly izay satria efa nahazo fiofanana anao ny firesaka fanabeazana tsy mila atao anjery fa mila finiavana mitapy finiavana izy io mba ahafahantsika mampandroso ny zanaka malagasy mba tongavan'izy ireo amin'ny tanjona izay iresika. Ny évêque ny diocèse ny Maintran
zay sady misahana diocèse ny Mahajanga nitarika lamesa manokana teto tamin'ny famoahana reto andia ny faharaiky ambin'ny folo ireto. Izy zay nanafatrafatra teto fa zava-dehibe ho an'ny fiangonana katolika tokoa nananana mpampianatra manana traikefa ka nivoaka avy eto amin'ny toeram-piofanana. Na izany nefa nanambara ny eveka teto fa ilaina ihany koa ny fiarah-miasa ny fiangonana indrindra fa ny sekoly katolika amin'ny fanjakana. Raha izao resaka dideka sy institut nyresantsika eto zao iny vatana dia ny sekolintsika any ny sampana ray ihany ny vatana mamelona ny sampana ary ny sampana koa mamelona ny vatana dia tsy afaka misaraka dikan'izany tsy tokony misy maro isan-taona misy promotion mivoaka sortie de promotion dikan'izany tsy tokony misy sekolintsika sahirana mitady mpampianatra satria ny sekolintsika ty dia mamokatra foana ny institut mamokatra foana ary izay fiara-miasa zay zany no tiako amafisina sy ampitaina amintsika mpianatra amintsika talentsikoly tsirairay. Dia ny faharoa koa dia hoe ny fisian'ny mahasava-dehibe ny fisian'ny sekoly privé sekoly katolika fa ny sekoly privé rehetra atsika moa katolika miresana dia hoe ny sekoly katolika manera ny diocèse Mahajanga maro izy io tsy tadidiko tsy anjeriny izy ny mpianatra koa be da be ny mpampianatra ihany koa dia tena miara-miasa amin'ny tompon'ny fanabeazana amin'ny olom-pirenena dia ny fanjakana. Tsy mena mitaha amin'ireo mpampianatra mivoaka amin'ny toeram-pifanana hafa noho izany ny mpianatra ho mpampianatra izay mivoaka avy eto amin'ny sekoly katolika ity manana maizy azy izy ireo ary eke ny fanjakana malagasy ny mari-pahaizana izay natolotra azy ireo teto. Ny autorisation d'enseigner azon'izy ireo dia mampianatra jusqu'amin'ny classe de première dia ny formation vaovao izay vao manomboka amin'ity taom-pianarana ity atao amin'ny institut dia fianarana mandritra ny 3 taona azahoana ny diplôme licence en filière pédagogie ihany koa dia mandritra ny 3 taona ny fotoam-piofanana dia afaka hanana ny spécialité ny tsirairay arakaraka ny safidy na ampianatra amin'ny préscolaire na amin'ny primaire na amin'ny collège na amin'ny lycée. Ny diplôme azon'izy ireo rehefa mahazo licence izy dia ahafahany mitazona ka hatramin'ny terminal dia misy ihany koa formation ho an'ireo mpampianatra rehetra na mpiasa fanjakana izy na mpiasa tsy miankina tsy manavaka izay manana diplôme baccalauréat dia nefa tia nohy dia manana ny fampianarana mpitaindavitra izahay ato izay azahoana ny DTS ihany koa en filière pédagogie rehefa mavita zany izy dia afaka manohy ny licence tsy miala amin'ny asany izy fa manohy miasa fa afaka mianatra fa par regroupement no anatanterahana ny fianarana. Misy ihany koa mbola fianarana atao amin'ny institut sy ny didaika ho an'ireo mpampianatra efa am-perinasa manana bac plus 2 na ho an'ireo navita fiofanana tany amin'ny CRNFP samihafa dia afaka tonga dia manao licence en pratique d'éducation formation pour le développement izay ny mari-pahaizana omenan'izy ireo ka rehefa mahavita ny examen écrit ny mémoire sy ny soutenance rehefa afaka dia mahazo an'izay mari-pahaizana licence izay ary miparitaka amin'ny sekoly rehetrarehetra na fanjakana na ny tsy miankina iry zareo reo afaka manohy manao master na dia hanao hatramin'ny doctorat aza fa tsy miala amin'ny asany manohy miasa fa afaka mianatra ahafahany mivoatra. Marina fa afaka miatrika asa avy hatrany ireto mpampianatra izay nivoaka anio reto ireo mpianatra andiany faharoambin'ny folo kosa dia niatrika fiofanana ny fiangonana arak'izany no naniraka reto mpampianatra vaovao ireto hiasa amin'ireo sekoly katolika izay efa nolazaina azy ireo teto ny toeram-piasana
tahaka izany ihany koa ireo mpianatra ho mpampianatra zay nandeha niatrika asa ka nieveka ny dioseze ny Maintrano no sady misahana ny dioseze ny Mahajanga no nilaza tamin'izy ireo ny toerana sy ny sekoly ahafahan'izy ireo miatrika ny fiofanana. Misy ny vahiny raisitsika atao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Eto indrindra ny tompon'andraikitra voalohany avy anivony bara le baba eto Mahajanga. Bara le baba moa izay fantatsika fa misy ny toerana roa samihafa, misy an'izay bara le baba izay. Miarabanao tonga iseho eto amin'ny radio telenakay. Ia, miaraba ny namana Aldo dia miaraba ihany koa tsika any atokantrano any indrindra fa ny mpanaraka ny fotoana fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay. Miaraba ihany koa ny namana teknisiana ao ambadimbadika. Bara le baba, toerana roa samihafa misy azy, tsara fantaritsika ny mpanaraka atsika hoe aiza dôly re toerana roa misy ny bara le baba ireo. Ankoatran'izay ahoana ihany koa ny fanomanana reo ny hetsika izay tanterahana ao anatin'ny bara le baba. Ia, tsara moa mampafantatra ho antsika vahoakany Mahajanga fa dia misy anankiroa ny bara le baba dia misy ny 1 dia misy ny 2. Ny 1 zay etsy amin'ny ambony ampandrafitra tsara mandroso etsy ny misy azy ao ambadika ny mpandrafitra tsara mandroso raha miakatra avy any amin'ny école Lovasoa zany atsika dia ambonimbony eo misy mpandrafitra dia ao ambadika an'io ao misy ny le baba 1. Fa ny le baba 2 kosa zay mbola vaovao be voasokafitsika tamin'ny vendredi teo. Betibetsaka itsika ny mbola tsy nanaraka ny fahita lavitra tamin'ny fotoana iny dia zay ny mahatonga ny fiverenana eto. Ny bara le baba 2 zany dia etsy amin'ny plaque Barday amin'ny fasiny Arebis amin'ny bara anjara teo aloha ambadika ny bara elimina taloha koa zany. Dia eo amin'ny fasiny Arebis eo zany mahita soratra atsika eo hoe le baba karaoke ngeza be zay atsika eo dia eo no misy ny bara le baba 2. Maro bara Mahajanga eto, inona ny tena hoe mampiavaka an'izany bara le baba zany amin'ireo bara rehetra ireo? Ia, ho antsika moa zany efa nandeha tamin'ny bara le baba 1 na le baba 2 dia matsapa itsika fa na ny construction ana salle atsika dia tena hoe azotsika hoe miavaka tsara satria misy ventilateur anankiroa tsika ao dia manana écran plat zay anaovana karaoke anankiroa 46 pouces tsika ao dia anatin'izay ihany koa ny ambiance zay tena nisany mampiavaka anay ao amin'le baba miavaka dia tena miavaka zany ny fanaovana ambiance ana karaoke ao amin'le baba na 1 zany na 2 satria nahoana ozy atsika zany dia micro professionnel no ampiasaintsika ao fa tsy mitovy amin'le ren'le micro fanaovantsika micro kapoaka filaza anazy moa zany zara fotsiny raha mihira anao nefa tsy mahatafavoaka feo tianao tongavana le izy fa raha ao amin'ny le baba zany dia ny son zany dia tena hitantsika hoe mahafapo. Etsy andanin'izay moa ny karazana tsaka isan-karazany dia hitantsika ao amin'le baba ao fa ty fotsiny zany namana Aldo tiako marena kely indrindra fa ho antsika mpieno any atokantrano ny le baba zany dia tsy zatra manao an'le reny tsaka atao atokotany reny tsika fa itsika indray dia misy tsaka rehefa tonga ao amin'le baba misy menu zay omenanareo ao dia omenanareo ary dia mbola nisy mampiavaka an'le baba ihany koa dia ity ary ity indrindra ny tena zava-dehibe ao amin'ny mampiavaka an'le baba mandritra ao amin'ny bara rehetrarehetra eto ny karaoke ao amin'le baba zany dia manomboka amin'ny 3 ora hariva jusqu'à amin'ny 10 ora alina. Angambany zany raha ohatra ka olona tena mpakafy karaoke anao mino za fa raha manomboka amin'ny 3 jusqu'à amin'ny 10 alina zany afapo tsara amin'ny mpanao karaoke ao anatin'izay. Fa roa manaraka an'izay koa any amin'ny le baba 2 ny tiako mariana eto eo amin'ny plaque Barday zany manomboka androany hariva zany amin'ny 3 ora hariva mercredi zany dia efa manomboka ny karaoke tsika amin'ireo ora zay voalaza reo miampy ny rapitso amin'ny alakamisy amin'ny 3 ora ka hatramin'ny 10 ora dia ny zoma ihany koa dia mitovy amin'izay fa ny sabotsy kosa tsika dia manao cabaret zay iarahantsika amin'ity indray mitoraka ty moa zany dia les universitaires no miaraka antsika amin'io sabotsy io rehefa avy niaraka tamin'ny seho-ny ambiance antsika teo Michael Wawa Junior teo aloha zay ty vitenena. Fanentanana ary ho an'ireo mpanaraka atsika mba hanantona an'izany bara le baba zany. Ia,
manentana atsika zany a indrindra hoan'ny aty tsara mandroso moa zany a de mbola entanina atsika fa efa misokatra ara-dalàna ny le baba raha ohatra ka somary hitatsika izy teo nandritra ny fotoana zay nikatona ambara iny de tsy nisokatra mihitsy tsika ohatran'izay koa ny any amin'ny assautema ny zahana mihitsy zany nampanatonana atsika any assautema ny ambiance rehetrarehetra zay eritreretina fa mahafapo atsika ko dia mitongava atsika ao amin'ny bara le baba 2 ex bara anjara eo amin'ny plaque barday manomboka andarobia ny karaoke tsika ny alakamisy sy zoma ary isaky ny asabotsy kosa dia kabare no ataotsika ao ny fandraisana anao angambany mino izay fa afapo daholo an'izay efa nandalo tao de manasa atsika zany mba ho tonga ao amin'ny bara le baba na 1 na 2 kasitrahana ianareo venivony bara le baba eto Mahajanga tondra an'izay tsara ho fantatra sy fanentanana ho an'ny mpanaraka atsika amin'ity fampahalalam-baovao ity mankasitraka tompoko an'izay atsika ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity de makasika ny vaovao ho fiaingana ireo fiara niala teto Mahajanga nanomboka malitalata fa 12 septambra 2024 fiara efa 20 no niainga teto Mahajanga tamin'ity fiaingana voalohany ity nanontrona izany teny an-toerana ireo tompon'andraikitra isa-tsokajiny izay misolo tena ny ministera ny fitaterana an-tania teto Madagasikara eo ihany koa ireo solotenam-panjakana avy eto amin'ny faritry boeny hoarantsika ny fanampanjavana nisokatra ny talata fa 15 ny volana septambra ny lalam-pirenena faefatra mampitoy any Mahajanga sy Antananarivo tamin'ny alalan'ny fiaingan'ny fiarakodia niainga teto amin'ny gare routière nationale Aranta no nampisokatra izany amin'ny ankapobeny tsy nisy olana loatra ny fiaingana voalohany fiara mananika ny 20 no niara-niainga niatrana teto avokoa ny tompon'andraikitra rehetra na io avy amin'ny setry ny fahasalamana na naramaso ny fahasalaman'ny mpandeha ny mpitandro ny filaminana ny avy eo anivo ny fanaramaso ny fahasalamana ny fiarakodia ihany koa ny tsara ho fantatra ny fiaingana eto rano national makany Antananarivo dia misy ny maraina manomboka amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 20 dia misy ny folakandro manomboka amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 arivo zay aloha tsara ho fantatra zay dia itsika androany dia misy fiara eo amin'ny 220 eo no niala teto Mahajanga dia 7 amreo niainga teto amin'ny ty gare routière Aranta ty teto koa zany tsara ho marihana fa ampiasaina nanomboka androany ny caisse unique zay efa lazana amintsika foana moa zany fa hanamafisana ny sécurité routière aloha voalohany indrindra ny manifeste rehetrarehetra zany dia nivoaka eto ty caisse unique ty zany ahafahana tsy hoe le caisse unique fandraisam-bola fotsiny izy fa zay atao hoe lafiny sécurité routière zay no tena amafisina ao anatiny eo satria io no ahafantarantsika hoe firy ny fiara miainga ary na ny mpitandro ny filaminana azo ampidirina omena accès aty amin'ny caisse unique raha misy olona tian'zareo fantarina niala teto na ny fiara ny tompon'ny fiara zany manomboka eto dia tena afantatra hoe nandeha ny fiara ny sa tsy nandeha tsy misy tsony reny fitapitaka reny hoe efa navita 3 voyage izy anatin'ny herinandro nefa anankiray ihany no lazainy any amin'ny patron tsisy tsony zany zay fa ny zavatra hiangaviana antsika mpandeha dia mba miangavy anareo tompoa midira aty amin'ny gare routière aty no manapaka tapakila ity mpandeha iray ity dia nanambara izy fa afapo amin'ny fanovana zay natao 5 tampoka ho azy ireo izany ary tokony jerena manokana ihany koa izy ny fametrahana ro olona tokony hibata entana satria mantsy raha mbola maka tapakila ny mpandeha tokony efa misy olona ho izy ireo mitondra ny entany amin'ny toerana tokony alehany ny zava-dehibe aloha dia hoe misokatra ny lalana dia ny fandamihana moa somary mbola eo hafahafa ihany fa dia mizatra e dia ny mita fa milamina amin'ny ankapobeny ny tamin'ny mpanera mantsy rehefa tonga ianao dia mba misy makay mandray ny entana fa amin'izao aloha mbola tsisy mandray entana satria mandoa amin'le caisse unique fotsiny ianao dia anao ihany mibata ny entanao mandrapatonga ale amin'le caisse ary amin'le misy an'ilay zoto andehananao dia engane mba ilamina tsara e amin'ity fiaingana voalohany ity dia mbola nisy tamin'ireo coopérative sasany tsy niatrika ny fandehanany nanambara nefa izy ireo fa manomboka ity alarobia ity dia hiverina tanteraka hiatrika ny asan'izy ireo
tao anatin'izay fiangana hiazo ny lalam-pirenena faefatra sy ny lalam-pirenena fahafito nanomboka omaly talata izay dia nisy indray ny olona voasoloky tamin'ireny fitaovam-pitaterana ireny. Hoarantsika ao anatin'ity fanadidina ity ny zavananjo ny vehivavy iray izay seka hiazo ny lalam-pirenena fahafito iny. Vehivavy iray izay tokony ho an'ny fianaran-tsony no niarany fisolokiny teto amin'ny gare routière ny sabotsy lasa teo. Voan'Andriamanitra izy fa hisokatra ny lalana ny talata dia nanao famandrihan-toerana avy hatrany izy ny farany herinandro dia ny sabotsy izany. Kinanjo nisy anefa ny fiovana tampoka. Rehefa nisy ny fiovana io niezaka niantso ilay olona naka ny volany sy nanome tapakila azy ny tenany. Saingina rirarira ny ity farany. Mitantara ny zavanitranga nahazo azy ilay ramatoa. Tamin'ny sabotsy zany nanao réservation. Nanao réservation andeha amin'ny Fianarantsoa. Dia rehefa avy eo amin'izay mbola nikatona zany ilay brotaty dia tiao velany tao amin'izay nanao réservation. Dia monsieur Fabrice zay nandray anazy tao dia niteny izy hoe anao ve ozy hipe vola sa sy sa ahoana. Dia iaho hipe vola 200 000 dia ataovy ny ameo billet iaho. Dia mena amin'izay ilay billet dia avy eo miaho nandeha dia niteny izy hoe rehefa tonga eto anao dia ansoy amin'ny numéro io fa amin'ny telo sasy anao mila tonga eto izy. Dia niantso an'izay rehefa tonga teto dia nandray telefona izy dia niteny izy hoe iaho izy mbola tia saute manao taratasy tonga ao anao azafady fa iaho ane mila anao amin'ny raha ity dia ay an'ilay andehanako e. Dia niteny izy hoe tomobile izy sy mandeha fa amin'ny talata amin'ny larobia rapiso izy vao mandeha ka iaho ane ao mandeha androany sady ny réservation nataoko tamin'ny sabotsy taminao mandeha talata. Dia niteny amin'izay izy hoe iaho izy mbola manao taratasy aty aho koa sady aho sisy frais andehanana any. Dia niteny aho hoe mandehana aty fa iaho hiantoka ny frainao raha ohatra ka frais ny bilema anao fa misy bilema be eo le billet mena ao anaty. Dia ka iveo izy koa dia eo amin'izay izy namony telefona. Fomba niainako tamin'ny talata tamin'ny sabotsy tamin'ny réservation. Tamin'ny réservation tamin'ny vavaka teo zany dia tonga teo dia le bazaza zany le chauffeur bazaza niteny hoe io misy olona réservation. Dia tonga dia nisy le bandy le fofonanao batra zay teo dia igny niteny hoe io rehefa Fabrice ataovy ny billet. Dia niresaka teo amin'izay natao ny billet avy eo amin'izay eo nandeha. Entra ny fanazavany ny tale général ny ATT manoloana n'izao tranga izao. Nambarany fa efa miasa ny gendarmerie pirenena amin'izao fotoana izao mikaroka ilay olona ny soloky ary tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra sy fepetra enitra ihany koa ny coopérative Zenesany. Teo zao antsika nahita ankizivavy anankiray nanapaka tapakila tany ivelany tany tonga eto tsy hita le coopérative tsy hita le chauffeur very vora le olona voapitaka le olona zay coopérative zay aloha dia marika eto fa ho sazinay faran'izay enjana zay fa anao famotorana zay amin'izay fotoana zao efa nampandreny gendarmerie zany satria misy olona manararaotra ao anatiny ao ka dia miangavy ny mpandeha aza manaiky tsony omeny olona tapakila andehanana any ivelan'ny gare routière zany fa manomboka eto ny rehetrarehetra. Eto zany dia voacontrôle daholo ny rehetrarehetra amin'ny fampiasana an'ilay caisse unique milamina ny fiaingana teto azon'le mpandeha antoka tsara fa handeha izy ny tombotsoan'le tokony fiara moa zany dia feno ny vola eny am-pelantanana. Manomboka izao araka izany tsy tokony isy olona andoha vola any ambadika intsony fa tokony avy hatrany anaotina ny caisse unique ao amin'ny gare routière mba hialana amin'ny taky izao tranga nahazo ity ramatoa iray izay tokony hiazo ny tanàna ny Fianarantsho ity. Hoarantsika manaraka ny tapany faharoa amin'ireo filazana izay voaray teto amin'ny radio télé nakay. Efa nanangana ny tompo velona Andriamanitra ary isika koa dia hatsangano velona araka ny heriny. Koritianina voalohany toko fahenina. Izahay fianakaviana dia maneho fisaorana ho anareo havana sy namana ary ny tapaka rehetra izay tonga nankahery sy nampionana anay tamin'ny nandaozany dada malalanay dia Topo Clara Jaonarivo Nicolas na papany Nicole na koa dada Nicolas niasa tao amin'ny PGM, ny andraikitra tao amin'ny finition, niasa tao amin'ny savony vao, machiniste tao koa izy. Mbola ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondranomaso be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadina velany Rasoana Antenaina Virginie, ny zanany sy ny zafikeliny ary ny fianakaviana manontolo.
misaotra indrindra tompo. École privée Lidangaya, Tsaralaza Tsaramandrousse. Inscription ouverte pour la rentrée scolaire 2020-2021. Classe maternelle au CM2. Enseignement français, anglais, arabe. Cantine scolaire. Rentrée des élèves 12 octobre 2020. Contact 032 73 754 51 034 07 969 48. Une société recrute un ou une assistante comptable et gestionnaire de stock. Profil exigé, homme ou femme âgé de moins de 30 ans, 2 ans d'expérience requise minimum, maîtrise des outils informatiques et bureautiques, parlant couramment le français et l'anglais, dynamique, capable de travailler en équipe. Mission assistant comptable, collecte toutes les pièces comptables, déclaration fiscale, enregistrement de la caisse, traitement de certaines tâches administratives. Mission gestionnaire de stock, gestion des entrées et sorties des matériels et leur stock, planification et suivi des commandes au site, inventaire hebdomadaire, rapport journalier des travaux effectués. Veuillez déposer votre candidature au plus tard le 21 septembre 2020 auprès de la station radio Télénakai ou à la société Mada Consult en Massad. Merci. Milaloko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Mikalak ny Orlak. Tantehizao ny fanirinao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao. Ary koa, ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Mikalak ny Orlak. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Vaovao eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga kosa indray tatoato efa niverina ny fahazony rehetra mivezivezy eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Efa afaka miverina mivarotra ihany koa ireo mpivarotra eny an-toerana. Ao anatin'izay dia misy ihany koa ireo mpivarotra izay manao ireny brochette portable ireny mivezivezy eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Misy ny fanadihadiana nataon'ny Judith Rakotovao makasika ny zava-misy eny an-toerana. Hoarantsika. Vao nisokatra ny bord de la mer eto Mahajanga dia nitomby ihany koa ireo mpivarotra. Feno mpivarotra mandehandeha avokoa ny eto isakariva ka mandoto ny toerana fipetrahana sy fitsangatsanganana. Olona hafa tanteraka ireto mpivarotra mandehandeha ireto. Tsy misy ifandraisana amin'ireo mpivarotra brochette efa mahazatra raha ny fanazavana floan'ny fikambanana mpivarotra eto amin'ny bord de la mer. Tsy manaiky an'izao zava-misy izao izy ireo ka mangataka ny fandraisana andraikitra avy amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Amin'izao fotoana izao zany dia manao antsoavy izahay association mpivarotra rehetrarehetra aty amin'ny bord izay soloko tena eto eo amintsika commune urbaine de Mahajanga zany satria iarahantsika malala fa ianareo ihany mametraka ny lahara-pahamehana amin'ny fahadiovana sy ny fitandrona zany fivarotana zany efa nanaraka ny mpivarotra rehetrarehetra amin'izao fotoana izao samy manana vitrine iarovana ny sakafo tsy aloto mba tsy hisiany aretina amin'izay olona manjifa izany. Nefa amin'izao fotoana izao dia tena mirongatra aty amin'ny bord de la mer zany ny mpivarotra brochette mandehandeha izay lazaina hoe brochette portable tena be dia be ka eto izay dia manaitra anareo tompon'andraikitra indrindra ao amin'ny commune urbaine zany izay tompon'andraikitra voalohany mahakasika an'izany ao koa ny Bemasy mba hijery akaiky aingana dia aingana satria afaka fotoana fohy atsika dia andray vahiny vitsivitsy ho amin'ilay mpiavy avy any amin'ny faritany ka sanatria sao dia ahitana loza mba jerenareo akaiky satria rehefa misy sanatria izany ny olona marary amin'izay resaka tsy fitandrona ny fahadiovana indrindra ny fivarotana izay dia lasa antsika aty Mahajanga ihany no tompon'antoka ary antsika no malaza ratsy amin'izay nefa io brochette io no tena mampalaza indrindra aty amin'ny bord de la mer mampalaza antsika eto Mahajanga. Betsaka ihany koa ny olona mitaraina amin'ny aratsiany fotodrafitrasa trano fivoahana eto amin'ny bord de la mer. Manome hevi-dratsy an'ireo olona mpitsangatsangana anao maloto eny amin'ny sisin-dranomasina ny zava-misy raha tsy misy fandraisana andraikitra aingana. Eto koa izay dia mahazo fitarainana
amin'ny mpanjifa izay mitsangatsangana aty, fa ny bendosy ao amin'ny espace filao zany hatrizay navitany dia efa simba tanteraka, efa tsisy fikarakarana ka be deabe no nitaraina dia manaitra anareo commune koa zay hoe izy ny tena tompon'andraikitra zany bendosy zany, fa tena be deabe no zaga eto zany zay anatin'izay dia manentana atsika vahoaka rehetrarehetra eto Mahajanga indrindra mpiavy fa ny aty amin'ny Boro dia efa be deabe zany mivarotra manomboka maraina amin'ny 10 ora maraina afaka mandray atsika ampilaminana tsara. Eto koa ho atsika zay manjifa zany dia mbola manentana zay, raha misy mpivarotra ividiananareo brochety oka zany mba tsy haparitaka atsika ny fako fa velao eo amin'ny toerana tokony hinanantsika ihany, dia anjaran'le mpivarotra zay namonjy atsika no tompon'andraikitra manala ny fako iny fa tsy haparitaka atsika mba hitandrovantsika zany ny fahadiovana sy fahasalamana aty amin'ny Boro. Efa feno olona eto amin'ny bord de la mer isan'andro amin'izao na atoandro azy. Mila ny fandraisana andraikitra ny tsirairay mba tsy hiteraka fahasimbany ireo fotodrafitrasa sy hiteraka loto ho an'ity toerana manandanja sy malaza ity. Fa misy ihany koa ny vaovao voaray avy anivon'ny zotra régional mampitohy ny tanànan'ny Mahajanga sy ny distrika ny Marovoa. Hoarantsika ato anatin'ity fanadidina hoentin'ny Willy Ranomenjanahary ity ny zava-misy ao anatin'izay. Hoarantsika 20 ariary ny sarandalana ambony indrindra ho an'ny zotra mampitohy ny Mahajanga sy ny Marovoa raha ny lamina araka ny lalàna. Tokony olona 3 isaky ny tsy valantseza no entiny fiara iray raha ny fanapahan-kevitra ao anatin'ny lamina ara-pahasalamana. Nisy araka izany ny fitarainana izay nataon'ny olona manoloana ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ireo mpamily mampitohy ny Mahajanga sy ny Marovoa. Nisy araka izany ny fanazavana no entiny mpamily amin'ny zotra mampitohy ny Mahajanga sy Marovoa. Valorivo zany ny hotelitelo zay zavatra fanekena teto mbola tsisy miovatra amin'izao aloha. Le fret zany misy olona miala mariny kely eo 10,000 freinazy kanefa tomobile manenjika versement. Le olona zany miala ohatrany hoe kilomètre 0 10,000 dia raha fa miala izy zany tsisy olona ntsony dia ganga ndray le alina dia ino zany te raha ohatra zao misy olona miala kilomètre 0 dia misy olona miakatra karaha mambetsako dia manondrana izy dia avy eo miala le olona dia plasy telitelo foana. Zay zava-misy aloha dimidimy mbola tsisy hatramin'izay sy ny corona zay mbola tsisy dimidimy. Ny efatra zany zavatra misy hoe raplasa hoe boka encouragement manakidy le olona miakatra dia misy miala kilomètre 0 na besely dia miala dia mifolo telitelo foana tsisy hoe jusqu'à amin'ny arrivé dia efatra tsy marina. Manaramaso ihany koa eny anivon'ny fitaterana regionaly amin'ny fanarahan-dalàna sy ny fanarahana ny lamina ara-pahasalamana raha ny nambaran'izy ireo hatrany. Hatreto aloha hatramin'ny misy amin'ny valanaretina zao dia manaraka ny toromarika zay napetraka amin'ny fotoam-panjakana zay eto amin'ny fitaterana zotra régional sy zotra manodidina ary zay baiko zay napetraka zay dia iarahany takitra rehetrarehetra ka raha misy ny fitarainana dia afaka mandalo eto amin'ny fiomboana be mpitatitra atao amin'ny fédération fitaterana ireo mpanjifa ary zay miniaka amin'ny mandika zay zavatra zay dia arany sazy. Afaka mametraka fitoriana sy fitarainana eny anivon'ny coopérative na ny tompon'andraikitra avy eny anivon'ny tompo fiantsonana regional. Ny olona rehetra mahatsapa ny tsy fanarahan-dalàna sy hiara ny tsy fanarahan-dalàna ao anatin'ny tompo fiantsonana regionaly mba hafana ny manaramaso ny fitaterana. Hoarantsika ny tapany fahatelo farany amin'ireo filazana izay voaray teto amin'ny radio telenakay. Efa nanangana ny tompo velona Andriamanitra ary isika koa dia hatsangana ho velona araka ny heriny. Koritianina voalohany toko fahenina. Izahay fianakaviana dia maneho fisaorana ho anareo havana sy namana ary ny tapaka rehetra izay tonga nankahery sy nampionana anay tamin'ny andaozany dada malalanay dia Topo Clara Jaonarivo Nicolas na papany Nicole na koa dada Nicolas niasa tao amin'ny PGM, ny andraikitra tao amin'ny finition, niasa tao amin'ny savony vao, machiniste tao koa izy. Mbola ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondranomaso be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadina velany Rasoa Nantenaina Virginie, ny zanany sy ny zafikeliny ary ny fianakaviana manontolo. Saotra indrindra tompo.
École privée Lidangaya, Taralaza Taramandous. Inscription ouverte pour la rentrée scolaire 2020-2021. Classe maternelle au CM2. Enseignement français, anglais, arabe. Cantine scolaire. Rentrée des élèves 12 octobre 2020. Contact 032 73 754 51 034 07 969 48. Une société recrute un ou une assistante comptable et gestionnaire de stock. Profil exigé, homme ou femme âgé de moins de 30 ans, 2 ans d'expérience requise minimum, maîtrise des outils informatiques et bureautiques, parlant couramment le français et l'anglais, dynamique, capable de travailler en équipe. Mission assistant comptable, collecte toutes les pièces comptables, déclaration fiscale, enregistrement de la caisse, traitement de certaines tâches administratives. Mission gestionnaire de stock, gestion des entrées et sorties des matériels et leur stock, planification et suivi des commandes au site, inventaire hebdomadaire, rapport journalier des travaux effectués. Veuillez déposer votre candidature au plus tard le 21 septembre 2020 auprès de la station radio Télénakai ou à la société Mada Consult Tantan Massad. Merci. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana ny fotoana ny fampahalalam-baovao-tsika teto amin'ny radio Télénakai anio alarobia 1 septambra 2020 ka sitrahanantsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante. Dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 032 05 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Faradoub Kabaka Ropuls Roariv, miaraka amin'ny cours CPE, travaille avec des sujets type polycopier, mise au point de toutes les matières. Rentrée mercredi 23 septembre au 3 octobre 2020, bac A, CD, et les troisièmes vagues est le 5 octobre au 17 octobre 2020. Inscription à l'enceinte de l'EPP Fiu Fiu à la Rébus Plaque Barday en Bouimandam. Et Fazolena Yankuni convocation amni BEPC au amni EPP Fiu Fiu. Rami la Fana Savana Fanampni, Antuni 032 46 673 27 034 à 31 992 12 034 à 46 160 46. Mettez votre confiance dans notre expérience. Cours CPE, nanulta noteu ni vau.